hevitra no avinao ve ianao? azafady koa frera, toeranaiza mataonao sary ty? eo amin'ny fibasomy eo io tao ny vidianako fitaovana nananganako tranoko, vita tsara tranoko io aho. Milamina zazo satria tanteraka ny fikasako, sarotra aby nitady fitaovana niraina tamin'izany. Hitako tao amin'ny fibasomy matao aby izy jiaby. Quincaillerie Fibasom Majengabé, profitez de son service de qualité. Vous trouverez un large choix de produits de grande marque, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35, 62 229 27. Alatsinainy fa 8 ny volana May 2024. Miarahaba tokolahy, salama atoko vavy, fotoan'ny fampalalam-baovao voalohany eto amin'ny radio telenaka ary manasanao hanaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany amin'ity voalohany herinandro ity. Mazava ho azy fa tapitra ny zoma teo tokoa ny 20 andro fa efatra ny ainan'ny Madagasikara tao anatin'ny fahamehana ny sabotsy ihany dia nivoaka indray ny filan-kevitry ny minisitra tarin'ny filohan'ny Republika ny Madagasikara Andry Nirina Rajoelina nanambara fa dia mitohy ao anatin'ny 15 andro manaraka indray ny amehina ara-pahasalamana eto Madagasikara. Ny latenin'ny filoha alina dia famitinana vetivety ny zavantranga teto Madagasikara taorian'ny 15 andro efatra voalohany ary ny rosontsika indray 15 andro fahadimy ary nanampy ny fatra loatra mangoro indray ao anatin'ny fepetra enjakenjana koa raha tao anatin'izany Analamanga sy Atsinanana ary aloatra mangoro no manampy azy amin'izao fotoana izao. Ndao ary ny famitinana zay vetivety ary horatsika. Mitohy ato anatin'ny 15 andro ny fahamehana ara-pahasalamana eto Madagasikara. Mitohy ihany koa ny fepetra noraisina amin'ireo faritra telo toy ny Analamanga, Atsinanana ary Matsiatra Ambony. Manampy azy ireo ny faritra aloatra mangoro. Entitra ny fampiarana ny fepetra ary ho amafisina hoy ny filohan'ny Republika Andry Rajoelina nandritra ny tafa nataony tamin'ny vahoaka malagasy ny alahady fa 17 May 2024. Ankehitriny dia ao Toamasina no lasa foibean'ny aretina coronavirus, ahitana ny taremarika avo indrindra eto Madagasikara. Ary izay indrindra no nahatonga ny tenako nakany Toamasina tamin'ny herinandro lasa teo miaraka tamin'ny ministra tompon'andraikitra izay nameny toromarika izay tsy maintsy anaovana ny fitiliana faobe. Ry vahoaka malagasy, eo anatrehan'izany rehetra zany dia mbola mitohy ny fahamehana ara-pahasalamana manerana ny nosy. Mitohy ihany koa ny fepetra rehetra miatra amin'ny faritra telo dia ny faritra Analamanga, ny faritra Atsinanana ary ny faritra Aotomatsiatra. Ary manomboka androany dia miatra ihany koa izany ho an'ny faritra aloatra mangoro ireo fepetra mife ireo faritra telo voalazako teo ireo. Tsy maintsy ary ho amafisina ny fanarahana ireo fepetra rehetra amin'ny fifamezivezena sy mba tsy isiany ny fifampikasoana
ao anatiny 10 andro manaraka ary hoentitra ny famaizana ho any ireo zay mini manao tsirambina satria tsy miaro ny ain'ny vahoaka malagasy. Miankina amin'ny fifehezantena tsika matsy no ahafahana mifetanteraka itya valanaretina ity izay mety anamafisatsika na analefahatsika ny fepetra ao arinany 10 andro manaraka indray. Hiditra amin'ny vanim-potoana ririnina raha atao itsika koa tsy maintsy atao avy roa eny ny fitandremana sy ny ezaka rehetra iarovana ny ainina sy ny fahasalaman'ny vahoaka malagasy. Raha tsy ahivina ny zava-misy, olona iray no namoiny ainy vokatry ny aretina coronavirus tany Toamasina ny sabotsy tolakandro teo. Ny antomby ihany koa ny olona voany ity aretina coronavirus ity teto Madagasikara tato anatin'ny andro vitsivitsy izay. Zay no ampahany lahateny ny filohan'ny Repoblika ny alina teo saingy tsy voaresaka tao anatin'ny lahateny ny filohan'ny Repoblika moa ny fanabeazana ankapobeny sy ny fampianarana teknika sy ny fanofana arakasa sy ny fampianarana ambony na izany na zany dia mandalo eto Mahajanga amin'izao fotoana izao ny ministry ny tompona andraikitra misana ny fampianarana ankapobeny ny fanofanana arakasa sy ny fampianarana teknika. Nisy ny tafy fa nataony tamin'ireo mpampianatra amin'ny sehatry ny sekoly miaitena na ny tsy miankina no mahazatra antsika azy amin'ny tokony amahana ny olan'izy ireo satria fatatsika fa tsy mbola misy ny fandoavana écolazy ary miteraka resabe ihany koa ho an'ny fampianarana tsy miankina izy ity amin'izao fotoana izao eo amin'ireo tompona andraikitra ny sekoly tsy miankina sy ny ray aman-dreny ny mpianatra izay mandranto fianarana amin'ireny sekoly tsy miankina ireny sitraka raha ndatò Validora-Kotoarlala. Ny aona tamin'ireo taletsekoly tsy miankina eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny ministry ny fanabeazam-pirenena nandritra ny fandalovany teto an-toerany. Ny aona sy ny nandray ny etaetan'ireo taletsekoly ireo mahakasika ny saram-pianarana. Androany moa zany dia nitafatafa tamin'ireo mpampianatra sy tale ny sekoly privé teto a Mahajanga dia nahafahana naheno ny tena olana zany satria betsaka ny mampiayay an'izareo zany dia anisan'ny olana voalohany zany le resaka écolage dia navoaka tamin'izay moa hoe fotoana ny fifampitsinjovana zao ka ny négociation sy ny discussion zany miady hevitra zany no ahitana vahaolana hoe iangaviana an'ireo ray aman-dreny mba andohan'ny écolage zay zany sosikevitra no nivoaka tao dia anjaran'ny taletsekoly zany no manentana an'ireo ray aman-dreny mba hanao an'izay fa kosa manome karazana devoir zany hoentina mody ireo mpampianatra dia alain'ny ray aman-dreny any am-pianarana na misy fandaminana mitovitovy amin'izay. Raha saka taona fotsy tokoa ity taom-pianarana 2024 raika amby 2024 ity dia nitondra fanazavana ny ministra. Ny teboka faharoa zany dia ny ayain'ireo mpampianatra sy ny taletsekoly any privé raha miditra taona fotsy hoe atao redouble zany zareo ireo sa tonga dia alefa mipasy. Dia tamin'ny taona 2020 moa zany nisy an'le grève teto Madagasikara dia tsy nanao redoublement kosa ny ankizy fa nasondritra fa saingy ilaina zany fanaovana karazana évaluation zay mba ahafahana mijery ireo faripahaizany ankizy dia hojerena zany hoe ahoana no ahafahana manao an'izay. Na zany naty zany nisy sosikevitra mahafinaritra izay nitranga zany tao amin'ny resaka hoe ahoana ny fampidirana an'le mpianatra ka efa nambarana tamin'izareo nefa fa sosikevitra ihany no entina any amin'ny filoham-pirenena satria manerana ny tany Repoblika Madagasikara ny fahamehana ara-pahasalamana dia tsy azo atao fotsiny zany hoe eto Mahajanga fa tsy maintsy hojerena eo zany régional dia tamin'ny nisy peste dia nisy toerana sasany tamin'ny taona 2017 ny sekoly sasany nakatona dia ny sasany afaka nianatra ihany dia ho arosy zany zay amin'ny filoham-pirenena hoe maninona raha jerena manokana satria zay ny etaetany reto taletsekoly reto. Ny approche hoentin'ny ministera moa zany mamany olana dia ao anatiny ady hevitra hatrany fa tsy azo atao ny mametraka hoe zao tsy maintsy atao ka zay zany tena zava-dehibe azo androany dia nafana ny aino ny tena olana misy marina eo amin'ireo sekoly miaitena zany na privé
dia nafahana mbola tsisy tsokevitra tena mazava kosa aloha fa mitondra an'ireo hevitra hoentina any amin'ny filoham-pirenena dia isaorana azy ireo na maly ny antso na dia fotoana fohy azany 24 heures ny filazana hoe nisy fotoana tampoka zany zay afaka miaona amin'izareo dia isaorana ny zareo zay. Misaotra tompo. Tao amin'ny sekoly Saint Gabriel no nanatanterahana izao fihaonana izao ny alahady fa 17 ny volana May taona 2024 teo. Misy ny fanambarana tonga eto am-pelatana tokolasy topoko avy amin'ny foibe fitantanana ny radio telenakay eto Mahajanga zay manao fanambarana tahaka izao fa dia ilazana ny rehetra na ny mpanjifa izany na ireo olona rehetra manana antondraraha leha aty amin'ny orinasa antserasera radio telenakay eto Mahajanga dia mba samby anajany fepetra ny ady atao amin'ny valanaretina coronavirus takina araka izany ary asaina manao aritava avokoa ny rehetra izay miazo ny radio telenakay manomboka androany tolakandro ary asaina anasatanana avokoa eo ampidirana sy anasatanana amin'ny savony isika rehetra zay no natao mba ahafahana samy miaro tena ny tsirairay manoloana an'izao valanaretina coronavirus misy eto Madagasikara izao. Fa dia matsikaritra amin'izao fotoana izao ny rehetra indrindra fa ireo mpivarotra eny amin'ny bord de la mer eny fa matsikaritra ireo mpizahatany avy amin'ny faritra ivelany Mahajanga zay fa tonga eto Mahajanga amin'izao fotoana izao miteraka aya ho an'ny mpony Mahajanga nefa ny fahitana ireo karazan'olona hafa zay efa tonga eto amintsika ary dia manaprofo izany ity fanadihadiana hoentiny Aldora Kotoarilala ity. Efa misy tonga eto Mahajanga ny ankamaroan'ireo mpiala sasatra avy any an-drenivohitra raha nambaran'ireo mpivarotra kijiavo eny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga. Izy reny ihany mantsy no anisan'ny mpanjifa ny reto kijiavo reto ankoatra ny tompo tanàna izay mitsangatsangana eny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga. Izy ilay aloha misy fa tsy dia maro, tsy dia maro leva iny, misy fa mba tsy dia maro, misy Bakatanarivo, fa mba tsy maro, misy kiraikiraika fa zaranao lafo eo telopolo kareo, tsisy tsena firy mihitsy zay, tsena kijiavo amizao tsy mamango mihitsy bangoen'ny coronavirus ty tena tsy mamango mihitsy. Fanontaniana mipetraka eto fa zondalana avy aiza no nafany ireo mpiala sasatra tonga eto Mahajanga ireo. Raha ny fantatra mantsy dia mbola midy tanteraka ny lalam-pirenena faefatra izay mampitohy ny tanàna ny Mahajanga amin'ny Antananarivo. Mipetraka ho ahiahy ihany koa eto ny mety ho fidirany aretina coronavirus eto Mahajanga raha toa ka mitombona ny fahatongavan'ireo mpiala sasatra avy any an-drenivohitra ireo. Dia betsaka amin'ireo ankizy tsy ampitoana eto Mahajanga ankehitriny no hiarany herisetra na arabatana izany na aranofo fa indrindra ny aratsaina ihany koa. Misy araka izany ny asa nataony mpitandro ny filaminana miezaka manenjika ireo olona voiroroy amin'ity sehatra iray ity araka ity fanadihadiana hoentin'ny sitraka Rarinjatovy sy Aldora Kotoarilala ity. Ity tovolahy 20 taona ity no voalaza fa tompon'antoka tamin'ny fanolanana zazavavy kely vao 7 taona monja tao amin'ny fokotany ny Tsararano. Ny sabotsy fahenina 12 ny volana May taona 2024 teo izy no tratra tany Marivoay noho ny fiara-miasa tamin'ny olona tsara sitrapo sy ny mpitandro filaminana avy ao anivon'ny polisy pirenena. Raha tsy aivina kosa ny tantara dia novira virainy ity tovolahy ity mihitsy tamin'ny fotoana io tovovavy kely 7 taona monja io raha no tambatambazany ka noentiny tany amin'ny fasan'ny Karana Tsararano. Raha nitatitra azo avy amin'ny polisy pirenena misahana ny zaza tsy ampy taona kosa dia ny talata fa 17 ny volana May ho avy izao izy no atolotra ny fampanoavana. Emisy Pierina kosa indray dia ho resantsika vetivety eo amin'ny alalan'ity fanadihadiana hoentiny Aldora Kotoarilala ity ny Lody Blakais izay isan'ny mampalaza ny faritry Sofia iny ary fa manao azy ihany koa ny faritry Boeny amin'ny tapatapaky ny distrikany Ambatoboeny iny. Nisy araka izany nefa fisokafana tamin'ny fomba ofisialy ny tsenam-barotra ny tia Lody Blakais ity Aldora Kotoarilala. Misokatra manomboka ny alatsinainy fa 20 May 2024 ny fivarotana, fividianana ary fanondranana ny vokatra Blakais atao anatin'ny faritry Boeny. Tao amin'ny bureau ny faritry Boeny no nampifantarina izany rehetra izany ny maraina teo. Ny androany zany dia natao ho
andro fanokafana ny fivarotana sy ny fividianana ary ny fanondranana ny blankeza ato anatin'ny faritra Boeny. Ny tsara mariana moa zany satria tsika ankehitriny dia mbola ao anatin'ny amehana ara-pahasalamana dia ireo fepetra rehetrarehetra izay tsy maintsy tanterahana ao anatin'izay amehana ara-pahasalamana amin'ny ady atao amin'ny coronavirus zay dia tsy maintsy ampiarina ary tsy maintsy tanjovana ihany koa indrindrandrindra ny fanarahana tsakany sy andavany ireo fepetra rehetra zany amin'ny geste barrière. Rahantsika mahafantatra moa zany fa ny fomba fiasa moa zany ho an'ireo indrindra ireo mpanondrana dia misy ireo olona na vehivavy ny ankabeazany miasa manao an'le triage manadio an'ireny lojy reny dia tsy maintsy apetraka ny elanelana 2 metra ary ireo mpiasa any anatin'ny entrepôt sy ny fivezivezena ary na ny docker zany na ny ireo vehivavy miasa ireo dia tsy maintsy manao cache-bouche daholo. Ary anisan'ny niteraka olana ho an'ity vokatra Black Eyes ity ny fampiasana pesticide ho amafisina ny fanaramaso ataony tompon'andraikitra raha ny fanambarana natao hatrany. Io dia efa misy le olona voatokana manokana tokony hivarotra ny pesticide dia anaramaso an'izany zany ny ministera. Eto amin'ny faritra dia ny DVP Boeny no misana zay fanaramaso zay ato. Ny olona le ifantenana le olona afaka mivaratra dia hoenjehina le olona tsy manana fankatoavana fa tsy ifantenarana manokana ho atao amin'izany fa ifantenana ny olona afaka mivaratra n'le pesticide zay efa manana traikefa mikasika an'izany. Zay indrindra ny anton'le ifantenan'le olona afaka manao an'izay satria ny olana lasa ataon'olona bezina le fanaovana an'le fivarotana an'le pesticide. Le tena izy dia amidiny kanin-drano dia ampindiny rano dia amidiny indray mandeha nefa tsy mahomby iny. Hiditra antsehatra anaramaso ny vidim-bokatra ihany koa ny tompon'andraikitra avy anivon'ny foibe-paritry ny varotra sy ny fanjifana Boeny. Hatreto moa zany raha mahakasika ny vidin'ny lojy dia arakaraky ny mety fipetraky ny tsena hoe arakaraky ny tolotra sy ny tinady fa hatreto zany mbola tsy misy hoe voafetra tsy maintsy izao no prix ny Black Eyes avy any amin'ny mpamokatr'entana. Ny fidirana antsehatra ataonay moa zany dia voalohany indrindra manaramaso ny antota taratasy izay ananan'ireo mpanango vokatra na collecteur satria misy fepetra moa zany takin'izay ina moa sehampiarina zay dia jerenay koa zany par rapport amin'ireo antota taratasy izay ananany ny facture ny vidianan'ireo entana ireo dia arakarak'izay ny ahafahanay maka fepetra mety ifandraikana zay. Anisan'ny afantarana ny faritry Boeny ny vokatra Black Eyes indrindra fa ny distrika ny Ambatoboeny iny. Ilazana isika pon'ny tomajanga rehetra na ny tsidika ny orinasa radio telenaka zany fa indrindra ireo manana antondrara alehty amin'ny radio telenaka mba samby anaja ny fepetra ny fiarovana amin'ny valana retina coronavirus zay efa tonga eto Madagasikara amin'izao fotoana zao ka dia asaina avokoa ny rehetra zay azo ny radio telenaka mba samy hanao artava ary samy hanasa tanana amin'ny rano sy savony eo amin'ny fidirana eo amin'ny vavahady zany no atao mba afahana miaro ny tenanao sy miaro ny mpiasa rehetra ary miaro ny tsirairay ihany koa misaotra tompoko.
eo amizay setry ny fahasalamana zay ny amin'ny fokotany antany malandy dia isan'ny miasa mafy ihany koa reo mpisetry ny eo amin'ny setry ny fahasalamana ao amin'ny fokotany antany malandy ao tsy nijery fotsiny azy reo anefa ny komity pokotany fa dia niezaka nitady zay voatsiramby ny tanany eo amin'ny setry ny fitaovana sy ny fampitaovana anireto mpisetry eo anivo ny fahasalamana ireto ka nanolotra izany ho an'ireo ampiasa ny fahasalamana wilirany menjanary nizarany lehibe ny fokotany antany malandy vary sy savony ireo mpanentana ara-pahasalamana ao amin'ny fokotany antany malandy raha ny nambarany komity pokotany anisany mandray anjara lehibe amin'ny fisorohany ny valanaretina coronavirus sy ny aretina dainga ireto mpanentana ara-pahasalamana ireto rary ny araka izany raha omena tolotanana sy ny fanampiana izy ireo mba ahafahany manatanteraka amin'ny antsakany sy andavany amin'ny fanentanana ara-pahasalamana eny anivony fokotany misaotra eto ny tenako misaotena ny AC eto ny tany malandy amin'ny set secteur voalohany indrindra dia misaotra ny président sy tany ny tany malandy ny tenanay nizao zavatra marina aloha fa zavatra takany tsy dia hoe karama nanentanany anay fa fomba miasa zay nomeny anay kanefa ny nateo arazany zavatra eka zany dia misaotra azy zay noho ny fanomezany zao vary sy savony anay zao araka nohabolandrazatsika aleo maty amaraiky zay mahataniany da dia erapo misaotra erapo eratsaina anazy zay amin'ny fanomezany sy ny fanentanany rango zay anay AC na amin'ny secteur aza rango zay nitondrany zay ka zaho eto dia misaotra azy betsaka misy tena betsaka satria rango zay nitondrany zay moa teneniko zany surtout resaka izao fahasalamana nyrometo amitsika zao dia tena sarotiny mihitsy izy mitsisy andro alahady mihitsy namorinanay dia tsy mba andro hoe andro fiasana fa andro alahady anentanany anay na entsonanay dia zay moa tsy namariny ny fahitanay koa nyfitondrany anay dia nanatanteraka izay asa eo ny fiarovana ny aretina mandalo eto amitsika zay afisaorana araka izany no nomeny ireto mpanentana ara-pahasalamana ho an'ny lehibe ny fokotany antany malandy nisy ihany koa ny fizarana ny arovava sy arotava tamin'ireto mpanentana ara-pahasalamana ireto ahafahan'izy ireo manaraka ny fenitra ara-pahasalamana ya voalohany atsika misaotra an'Andriamanitra satria izy ambony no afaka miaro atsika amin'ny fiaina andavanandro dia mikasiky mihetsika fanampianan'androany dia mikasiky reto AC izay mpanentana ara-pahasalamana dia anisan'ny miasa mafy ireto vehivavy ary misy lahy tokana miaraka amindreo ireto zany anisan'ny komity pokotany manokana izay tena manao ezaka amin'izao fanentanana ara-pahasalamana zao satria misy valana aretiny roa mandalo eto Madagasikara iray Covid-19 anankiray dengue eto Mahajanga ka ireto zany magnentina ny olo mba amonjy ny hôpitaly raha sendra patran'ireo valana aretin'ireo maro amin'ny gasiny tsy mba mahatsapa mihitsy hoe marary za andeha amin'ny hôpitaly zany fa voatery zany reto no mitety isatokantrano agny magnentina ny vahoaka magnentina ny fahadiovana zay no antony agnamiazana fanampiana reto satria miasa mafy ho an'ny vahoaka eto Mahajanga indrindra eto antany malandy ireto mpanentana ara-pahasalamana reto ka tsy ajereny fotsiny ireo mba ahafandreo miezaka manao asa misoa amin'ny vahoaka dia amatsapa zay ato agnatin'ny fokotany antany malandy dia magnampy ireo koa satria ireo fa isany manao asa soa mitohy ny fiarah-miasa eo amin'ny komity pokotany antany malandy sy ny mpanentana ara-pahasalamana eny anivon'ny fokotany ary amafisina ny fifampitokisana sy ny fifanampiana izay no zava-nisy teny amin'ny fokotany antany malandy fa eny amin'ny fokotany fifikosa dia isan'ny fokotany iray
manana ny lazany eo amin'ny setry ny tsy fandriam-pahalemana indrindra fa eo amin'ny vakitrano ary mampitaraina ny mponina eny an-toerana izany. Matsapa ny komity pokotany eny an-toerana fa noho ny tsy fisiany hazavana amin'ireo andrinjiro izay misy ao amin'ity fokotany toy ny isan'ny singa ireny miteraka an'izay tsy fandriam-pahalemana izay. Nisy ny ezaka nataon'ny komity pokotany araka izany namerina indray ny hazavana ao amin'ny fokotany fifio araky ny fanadihadiana hoentiny Aldora Kotoarlala. Nametana ampoule na takamoa vaovao avokoa ireo andrinjiro rehetra ato amin'ny fokotany ny fiofio manampy ireo andrinjiro efa nisy izany teo aloha. Natao ny fametana ireto takamoa ireto mba hanampy ny fahazavana ao anatin'ny fokotany ny fiofio. Eo anatrehan'izay ihany koa ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana eto an-toerana. Eto ihany koa dia tsy hainay tsy saotra ny jirama izay tena miara-miasa aty amin'ny fokotany. Amin'izao fotoana izao dia mazava ny tanànanay fa dia misaotra ny tale jirama izay nanao ny ezaka tokoa. Ohatran'izay ihany koa ny mpitandro filaminana ngamba ataoko hoe be dia be ny ezaka nataondreo koa amin'ny fiarovana ny fananany ny vahoaka sy ny vahoaka aty amin'ny fokotany tsirairay satria miara-miasa izahay amin'ny andromasom-pokon'olona sy fihebenana izay tanàna izay. Fotoana Ramadany moa ny andro zao ho an'ireo namantsika mpino musulmane. Mivavaka izy ireo ary tsaroantsika fa amin'ny hariva izy ireo vao misakafo. Tsy maintsy mivavaka ireo vao misakafo. Efa maizina moa ny lalakalehandreo dia nazavaina zany ary amin'izao fotoana mazava ny lalana andehanandreo. Ka mazava dehibe azy io dia ho zao hoe tsara ny mazava izany mipetraka anatin'ny aizina zany angamba tsy dia tsara ary ao anatin'ny aizina koa no anaovandreo olon-dratsy izay asa ratsin'izay fa dia misaotra ny jirama izay. Ezaka ny fokotany madiodio miaraka amin'ny fiara-miasa amin'ny jirama eto Mahajanga no nahafana nametaka ireto takamoa vaovao ireto. Ny zoma fa 5 metro tontolo andro no nametana ireo takamoa rehetra ireo. Verantsika ny vaovao ara-pahasalamana amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa iny eo anatrehan'ny valanaretina coronavirus dia nanambarany tompona andraikitra amin'ity distrika ny Mahajanga faharoa ity fa dia iamafy kokoa ny fanaramaso ny fidirana sy ny fivoahana indrindra fa ny fivezivezena ao anatin'ny distrika ny Mahajanga faharoa. Mahajanga faharoa azadino fa vavahady idirana ato amin'ny Mahajanga voalohany. Misy araka izany ny fepetra entenitra kokoa raisin'ny ampitondra fanjakana izay tariny lehibe ny distrika ny Mahajanga faharoa sy ny be ny tanàna ny commune Belobaka amin'izao fotoana izao taoriana ny zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao zany fa dia andrasantsika ny fandrafetana ny sary vetivety miaraka amin'ny mpanao gazety Aldora Kotoarlala Sitraka Rarinjatovo miaraka amin'ny teknisianina fa rehefa voniny zay rehefa avy eo dia alatsantsika hoarahanareo eo ihany fa dia averiko vetivety aloha na zany naty zany ny filazana avy eto amin'ny foibe ny radio telenakahy amin'ny tokony anaovan'ny rehetra arotava rehefa mihazo ny radio telenakahy manomboka androany tapaka andro ariva eo mandrapahy alany valanaretina coronavirus eto Madagasikara ary asaina ihany koa tsika rehetra mba hanasa tanana avokoa amin'ny savony zay efa napetraka eo amin'ny vavahady fidirana izany no natao ho fiarovana anao ho fiarovana ny mpiasa ho fiarovana tsika rehetra eto Mahajanga samia mandraindraikitra misetry ny fahasalamany tsirairay. Zay zany no zava-misy fa dia rehefa vonona ny fepetra raisin'ny tompon'andraikitra amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa hiarovana ny fivezivezena eto Mahajanga sy ao amin'izany distrika izany ho arahantsika avy hatrany Aldora Kotoarlala Sitraka Rarinjatovo. Ho amafisina ny fanarahamaso ireo fiara mivezivezy eny amin'ireo barazy sanitaire misa 3 ao amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa hoentitra amin'izany ireo tompon'andraikitra ary mangataka fiara-miasa amin'ny mpitandro ny filaminana. Noho ny izao dingana mbola atrehan'ny firenena atao anatin'ity ady amin'ny valanaretina coronavirus ity dia misy ireo fanamafisana sy fandraisana fepetra entitra hatrany ho an'ny distrika ny Mahajanga faharoa manokana arak'izao fivoriana izay tanterahan'ireo tompon'andraikitra rehetra ao anatin'ny komity izay misahana an'izany ady izany ato anatin'ny distrika. Ka teboka vitsivitsy no tiana ho amafisina ao anatin'izany. Voalohany indrindra dia ny eo amin'ny fivezivezen'ny olona vahiny ato anatin'ny distrika ny Mahajanga faharoa amin'ireo vavahadin'ny distrika miisa 3 manamorona ny lalam-pirenena. Voalohany ao anatin'izany dia ny eo amin'ny fokotany Ambovondramanesy
ny eo amin'ny fokotany na nkorefo ary ny eo amin'ny croisement bona maro izy ny mahazatra atsika tapaka ao anatin'izao fivoriana izao fa dia hoentitra de hoentitra ireo tompon'andraikitra amin'ireny barrage sanitaire ireny satria raha nitatitra eninay dia misy ihany ireo olona zay miditra antsokosoko mandeha tongotra amin'ireny barrage ireny miainga avy any amin'ny faritra zay naingihany tany tsy fantatra na avy any Antananarivo na avaiza ka de hoentitra ao anatin'izay ka etona dia entanina ny chef fokotany ary efa nalefany amin'ireo ratsamangaiky isaky ny fokotany mihitsy ny toromarika rehetra fa de hiara entana amin'ny fijerena ireo mety ho vahiny miditra olona miditra tsy fantatra anatin'ireny commune sy fokotany ireny satria de misy ireo fokotany vavadin'ity district ty toy ny hoe Bekobay misy tsena sy ny sisa dia tsy maintsy hojerena amin'ny atsipriany ny mahakasika azy ireny ka ao anatin'izany dia efa misy zany zay paikady izay apetraka izay mba tsy atongavana amin'izany sehatra izany fa roa manarakaraka izany dia ho amafisina ihany koa eny amin'ireny barrage sanitaire ireny indrindra ho an'ny mpitatitra ny mba tokony hanajany izy ireo hatrany an'ireo atao hoe geste barrière izay voalaza ombeny ao anatin'ireny fiarakodia ireny tsy azo ekena izany ny fanaovana gaboraraka amin'ireny fiara-pitatitra ireny fa tokony hanaja hatrany an'ireo fepetra isan-karazany ny elanelana 2 metatra sy ny sisa indrindra ny fiara izay mitondra matetika mitondra razana na nahazo autorisation manokana ireny de nanaovana antsoavo indrindra ho ampitandro filaminana atao anatin'ny district tompony andraikitra ao anatin'izany de tokony ho raha maso tanteraka ireny fanomezan-dalana ireny na ireny taratasy hoentin'ny olona ireny satria de ao anatin'ireny fiara mitondra razana ireny matetika no misy olona tsy fantatra hafa ka tonga any amin'ireny commune sy ny faritra zay misy ireny araka izany nampita tamin'ireo tompony andraikitra rehetra ao amin'ity distrika ity ny fanamafisana ireo fepetra ireo hialana amin'ny fifanomezan-tsiny ho hiatran'ny lehibe ny distrika ny Mahajanga faharoa. Misy ihany koa ny fanadihadiana vonjy izy ty hoentiny sitraka ranon-jatovo satria dia misy ny tsy fahasalamana ka manao antsoavo amin'ny manam-pahefana sy ny olona rehetra zay mpandraraha na ihany koa ny manan-katao mba hanampy azy amin'ny setry ny fitsaboana amin'ny retina ty mahazo olona anankiray ty sitraka ranon-jatovo. Ya mbola mikirakira ny sary sy ny feo ny teknisiana sy mpanao gazety fa araka ny lazaiko teo dia tsy afaka mandray ianareo zay manana antondraraha ty amin'ny radio telenaka ny tompony andraikitra raha toa ka tsy manao artava sy manasa tanana amin'ny savony eo amin'ny vavahady rehefa miazo ny orinasa ny tserasera radio telenaka manomboka androany tapakandro ariva izany fepetra zany miatra ho antsika rehetra zay manana antondraraha haka ty amin'ny radio telenaka manomboka masoandro androany izao indrindra moa fa dia isika rehetra mpanatitra ireny sarina anniversaire ny ankizy zay tena isan'ny mpanjifa mahafatrapotoko ka dia asaina ny rehetra mba hanaraka zay fepetra izany manomboka amin'ity androany ity manao ny artava sy manasa tanana amin'ny savony zay vao afaka miditra ato amin'ny toeram-piasana mandray anareo ny tompony andraikitra rehefa manaraka zay fepetra ho fiarovana amin'ny fahasalamany ho antsika rehetra izay fa vonina ny sary sy ny feo mifandraika amin'ny fanadihadiana amin'ny fanampiana ilain'ireo ankizy tsy salama hoentiny sitraka ranon-jatovo. Mila fanampiana Bertino kely hodidina ny lohan'ity zazakely ity amin'izao fotoana izao noho ny aretina mahazo azy nefa lany vola tanteraka amin'ny fitsaboana azy ny reniny. Mila fanampiana amin'ireo malalatanana araka izany izy hoentina mitsabo ity zazalahy kely ity. Dia nandeha tany Androvanay misy mopera nitondranay tany Androva dia didina ny lohany tany Androva roa eto zany nandidinana azy ity dia tsy takatrako zany izy teneny mopera zany dia teny zany hoe dia nijotsanay nasen'ny dokotera hoe nijotso zay
dia zay baban'izy ity zany robaka tamin'ny volana avril iny dia zay zany nandanana ny hotera nandananay aminareo aty nangataka fanampiana reo tompoko zay izy ity tamin'ity 3 volana zany ny tsy nieretina an'izy ity 3 volana indray efa bolana dia zany nandanaka aminareo aty re tompoko fa mangataka fanampiana zay amin'ity zanako ity tena sahirana be miza tena tsisy havana eta mazanga eto bokany maro voay zay io nandeha ty olona ray monina aminay nandananay ety petrana ity raha ny sakafo hohaninay ary tsisy zay za miteny izy eo dia zany re tompoko nandanaka aminareo ty mangataka fanampiana za. I Kristina no anaran'ny reny ny Bertino kely. Raha toa kosa ka vonona ny anampy azy ireo ianao dia afaka miantso ny laharana 034 12 839 43 034 12 839 43. Zay no masaka azo natolotra tokolasy tompoko vavy tamin'ity atoandro ity mankasitraka ireo namako sy ny teknisiana rehetra ihany koa ny mpanao gazety misaotra manokana ho anao anetokatrano nanaraka ny fotoan'ny fampahalalam-baovao teto amin'ny radio télé naka averiko hatrany alohan'ny sarahako aminao fa dia manomboka androany atolakandro dia asaina isika rehetra zay manana antondraraha aleha aty amin'ny radio télé naka mba samy hanao arovava avokoa na le masika na le kasibosy mahazatra atsika ihany koa ary anasa tanana amin'ny savony eo ampidirana amin'ny vavahady misaotra tokolasy tompoko vavy veloma toko efa mba nihevitra no avinao ve ianao azafady koa frère toeranaiza mataonao sary ty eo amin'ny fibasomy eo io tao ny vidianako fitaovana nananganako tranoko vita tsara tranoko io aho milamina zazo satria tanteraka ny fikasako sarotra aby nitady fitaovana niraina tamin'izany hitako tao ny fibasomy matao aby izy jiaby. Quincaillerie Fibasom Majengabé, profitez de son service de qualité. Vous trouverez un large choix de produits de grande marque, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35 62 229 27.